Topo glasy, topo kofavy. Ny lokanga tsy atao no mampiny voatavo ka sao atandro fiteronono ka ilozan'ny mbomiakeo. Toy ny tsakarana tananarivo nefa ny izy ity. Ny tonga voalohany manovo mahafeno fa ny tonga farany ihany koa tsy mitondra tapany. Ka raha lasany mamba misosoka ny voay, raha lasany teo alohako dia anjarako indray. Tsy sanatria no ataony fiavindrahona nefa ny ao ka tonga tsiredona moa lasa tsiretsaika fa tsy maintsy anolotra ny arahaba voafantompantana ho antsika. Melatsiny ao fa kely vesarina didy sahala amin'ilay fangaraka kely ny entana mavesatra ny mozika mbola tsofina ihany. Koa ataoko tahaka ny donakafona analakely izy ity tonga dia eny ampivonana. Miendrika ho ampiana tokoa ve ny oentimanana eo an-tanan'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovain-jafy. Tsy ho afaka hamaly anio anefa isika raha tsy hitantsika ny zava-misy eto Madagasikara. Tsy hitako nafenina sahala amin'ny tafika andrefa tanàna ny loza voajanahary eto Madagasikara ary mibaribary sahala amin'ny vaiakandrina ka sady maharary ny mahamenatra. Mikorotana ny toetrandro, tsy ampy ny rotsakorana, miakatra ny maripana ka manevokevoka ny andro, misondrotra ny aavo ny ranomasina, miamahery vaika ny loza voajanahary, mandrava ny rivodoza, miamangadiady sy ongazana trano ny tany, tonga ny kere. Raika ambin'ny folo amin'ny faritra roa amby roapolo eto Madagasikara dia efa saika ahitana fahangazanany tany avokoa noho ireo potika ny roivoary sy ny natiora ary ireo arena tena mampiavaka ny Madagasikara izay misarika mpizahantany. Fantatra izao fa tsy any antsimo ireritsony no hianjadian'ny kere fa efa manerana ny Madagasikara iray manontolo mihitsy. Tsy sanatria faratapony indrindra amin'ny fahaiza-miteny aho eto na ambony indrindra amin'ny fahalalana ka andeha hitetateta. Teny nomena izy ity ka mahasolanga kanefa ny verony no hafa mijoro tenerana avy amin'ny rivotra. Ny lango no azo hohanina tenerana avy amin'ny vary ary ny abo no azo tafiana tenerana avy amin'ny landy. Ny tenako no mandray fitenenana eto. Tsy sanatria nasesiky ny fifaninanana fa nasesiky ny finiavana anapany ny fiarovana ny tontolo iainana. Tena miasa ny ministera saingy inona ary ny zava-misy. Fomba fiteny hatramin'izay ilay hoe alan'ny alana tsinanana roviny saingy akehitriny efa ringitra izy ao. Tangoronala mitsy tokotoko sisa no hita. Disokajy ihany isika malagasy nandripaka tsy ampiheverina ny fananantsika. Zao ity ka tonga amin'ilay fanoharana manao hoe banga ny fikafary, ny amandimandina ny tenda no notediavina, kinanjo no hino ny tsovaka. Tahaka ilay rafotsibe ny fikakitoza, tsiry no nitadiavina kanefa ny hivo no niraraka. Ho an'ny ety andreny vohitra, mijolofotra ny setroka avoakan'ny fiarakodia, mandoto tontolo iainana ireo orinasa maro. Ny fako plastika mamehan'ny tanàna, ny fampiasana ny vata fampangatsiahana mamoaka ny entina mangeja hafanana tsy lazaina intsony. Ho an'ny any ambany vohitra indray, dorana ny tanety, ny tavy etsy eroa, ny fitrandrana ny faritra arovana tsokosoko mangany fotsiny, finoana ny be ny ala, ny tsy fanarahan-dalàna amin'ny taonany hazo tokony hokapaina mandeha ho azy fotsiny. Ny vilany mitongilana ono adidin'ny toko, ny basy tsy mipoaka adidin'ny vanja, ny akotso maneny kosa adidin'ny fisoko, ka ny vivy ono ny tompon'ny rano, ny ray lovo ny tompon'ny feo, ny tsikitsika ny tompon'ny dika fa ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovain-jafy kosa no tompona andraikitra voalohany nanankinina ny fanjakana malagasy ireo adidy mavesatra ireo. Mbola tsy voavaly aloha hatreto ilay fanontaniana tany amboalohany kanefa misy ireto paikady ireto. I Madagasikara dia nosy mena ho avadika nosy maintso. Vinan'ny filohan'ny rajoelina ny Madagasikara rakotrala napetraka ny filirano fahafolo araka izany ny fitantanana maharitra ny arena voajanahary. Ireto avy nitetika asa nanaovana totoafo hanatratrarana izany: ny fambolena hazo anali ny hektara isamparitra sy isaky ny distrika ary ny fanaraha-maso ireo izay efa voavoly ankehitriny, ny fanomanana ireo zanakazo volena amin'ny tampombolen-kazo manaraka. Adisisika nataon'ny ministra hiarovana ireo mpianala sy fampitaovana azy ireny ary indrindra ireo eny amin'ny fitsinjaram-pahefana. Ny fampandraisana andraikitra ireo olona eny fotiny, fiaraha-miasa amin'ny mpiara-miombon'antoka, ny fidinana ifotiny, ny politika ny tolérance zéro, ny fivoriana amin'ny sehatra iraisam-pirenena nanaovana tolo-kevitra ny fampidiana ireo arena sarobidy tafavoaka ny ivelan'ny Madagasikara, ny fanatanterahana ireo fifanarahana iraisam-pirenena izay nosoniavina, ary ny lehibe indrindra ny fitolomana mankany amin'ny fampiasana angovo azavozina izay efa misy eto amin'ny firenena ka hatanteraka ilay toe-karena manga.
Azakazaka ny manatanjona ity ka tsy hijanona raha tsy tonga amin'izay aleha. Dodina simaika ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovain-jafy anatanteraka ireo tetikasa ireo. Tsapa tokoa fa tsy misy ny fampandrosoana lovain-jafy vanina izany raha taranaka hiarandoza vokatry ny tontolo iainana simba no andovan'i Madagasikara. Ka natahaka ninona aza nefa fahamakiana tsy fanaony mitondra entana tsy voafehy. Tsy mandrimandry manana aretina ny MUDD. Tsikaritra tao anatin'ireto andro iraisam-pirenena maromaro no lalovantsika teto Madagasikara ireto ny fisiana tetikasa tamin'ny kabary izay natao faharoa ny volana Febroary, andro iraisam-pirenena ho an'ny faritra mando. 20 Mars, andro iraisam-pirenena ho an'ny rano. 20 ny volana Aprily, andro iraisam-pirenena ho an'ny tany. 20 ny volana Mehy, andro iraisam-pirenena ho an'ny biodiversité. Ny fahavalo ny volana Jona, andro iraisam-pirenena ho an'ny ranomasimbe. Ny 17 ny volana Jona, andro maneran-tany hiadiana amin'ny fahangazanan'ny tany. Izay azo fitinina toy izao, maro ny ezaka, misy ny efa vita, misy ny efa mandeha ary misy ny tetikasa miainga. Manaporofo izany ny tetikasa farany, ny fametrahana velarana maitso sy arivotra hiadiana amin'ny firosoan'ny tanin-gazana sy ny fiovaovan'ny toetr'andro any atsimo, izay mivelatra amina velaran-tany hatrany amin'ny 8 sy 1 alina hektara mahery, izay sambany teo amin'ny tantaran'i Madagasikara ny mpakady ara-tontolo iainana goavana tahaka izany. Ka ny distrikan' Ambohombe, Tsiombe, Beloha, Amboasary sy Taolagnaro no anatanterahana izany. Ka ho valiko amin'izay ry ilay fanontaniany, raha ireo rehetra ireo tsy mitsara, tsotra ny zavatra azo ambara, tena miasa tsy misalasala. Ny tetikasa efa maro anova tantara ka mila tohanana tsy mba ho tara. Ny tany ny rivotra ny rano sy ny ala, ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovain-jafy. Kanefa ninona zavatra ilaina, ny varony tsy fotsy tsy andaona, ny tanakavia tsy maraiky fafa ary ny tanakavanana tsy maraisa hafa fa izy roa miaraka no mahavadika bainga. Ka mba tsy hanao tahaka ilay totozo kely tafalatsaka tanaty vilany jobo ny ministera ka sanatria ny herim-po no misy fa ny ozape no tsy ampy ahafahana miroso. Mendrika ho tohanana araka izany ny ministera tahaka ny adidy mavesatra izay antsoroany. Ireto no oentimanana mendrika ho ampiana eo anivon'ity ministera ity. Asa fatitra ny tokoa ity ady amin'ny fiovaovan'ny toetr'andro ity sy ny fahasimban'ny tontolo iainana ka tsy vita raha tsy fanakonana. Ny fanampiana ara-kolona, ny ressources humaines anampy ireo mandrafitra ny any amin'ny fitsinjara-pahefana sy ny eny fotiny. Ny fanampiana ara-materialy, ressources materielle ho ampiasan'ireo olona miparitaka ireo. Ny tosika ara-bola izay ingeza indrindra, ny ressources financière anatotosana ny zavatra rehetra anatratrarana ny vina 30 sy 8 arivo. Madagasikara mandresy ny fahasimban'ny tontolo iainana, manana fiarina afaka miatrika ny fiovaovan'ny toetr'andro ka manana toekarena miarin-dolo vain-jafy. Tsy sanatria lasa tsy hanao veloma eto ka ho isan'ny namany tezitra ihany fa ametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray ho ela velona ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovain-jafy.